1, 2, 3, Mon entourage, mes amis étaient convaincus qu'il n'y avait plus d'espoir pour moi. Mais mon Dieu, tu les as tous confondus. Je change ma vie, je me fais prospérer, démontrer au monde entier qu'à part toi, il n'y a point d'autre Dieu. Alpha, Alpha, Omega, Omega, à part toi, il n'y a point d'autre Dieu. Alpha, Alpha, Omega, Omega, à part toi. À part toi, il n'y a point d'autre Dieu. Oh mon Dieu, je veux t'adorer, car tu as fait de ma vie de folie. Oh Yahvé, tu peux tout, tu sais tout, tu es le Dieu des miracles. Je reconnais que tu peux tout et que rien ne t'est impossible. Je reconnais que tu peux tout, mon roi, et que rien ne t'est impossible. Seigneur, fais-moi voir ta gloire. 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 Ta gloire, Seigneur. Seigneur, fais-moi voir ta gloire. Ta gloire, Seigneur. Seigneur, fais-moi voir ta gloire. Mes yeux ont vu ce que mes oreilles avaient entendu. Car toi, Dieu, tu nous gardes comme la prunelle de tes yeux. Tu nous nourris, tu nous donnes, tu es fidèle, tu es mon roi, mon bouclier, mon protecteur, tu es mon rocher et mon rempart, mon Dieu. Fais-moi voir ta gloire. Seigneur, fais-moi voir ta gloire. Oh Seigneur, fais-moi voir ta gloire. Ta gloire, mon roi. Seigneur, fais-moi voir ta gloire. Seigneur, Seigneur, fais-moi voir ta gloire. L'immensité de ta grâce nous confirme ta grandeur. Seigneur, tu es digne d'adoration, tu es digne de louange. Gloire à toi, ô Éternel. Alléluia. Gloire, gloire, gloire à l'agneau. La ville est glorieuse et digne de régner. L'agneau est souverain. C'est le bon pour l'adorer. L'agneau est souverain. Il est glorieux et digne de régner. L'agneau est souverain. Nous célébrons pour l'adorer. L'agneau est souverain. L'agneau est souverain. L'agneau est souverain. Alléluia, alléluia. L'agneau est souverain. L'agneau est souverain. Souverain. Hatunga. Anjely maro be no ho faly anao, ho faly anao ka hidera ny Mpamonjy zay nanavotra anao, ho faly anao, ho faly anao ka hidera ny Mpamonjy zay nanavotra anao, ho faly anao, ho faly anao ka hidera ny Mpamonjy zay nanavotra anao, zay nanavotra anao, zay nanavotra Aleloia, aleloia, aleloia. Mbola faly miarahaba antsika tsirairay avy amin'izao andro alina mangina alakamisy faha-19 ny volana marsa 2026. Ry hava-malala ao amin'ny Tompo, tsara ny maheno ny hira, tsara tokoa. Fa tena azonao tokoa ve ny tononkira? Ary tena azoko tokoa ve ny tononkira? Satria ny hiram-pivavahana dia efa vavaka izany. Efa vavaka izany. Raha nare ny hira teo isika ny amin'ny teny vazaha dia manambara ny amin'ny Andriamanitra, i Jesosy izany ilay fiandohana ary fiafarana. Izy ilay Alpha sy Omega. Maromaro ny tonony tao amin'ny hira tamin'ny teny vazaha teo. Manambara mihitsy ny amin'ny fahalehibiazan'Andriamanitra, ny amin'ny maha Mpanjakan'ny mpanjaka an'i Tompo Jesosy. Tonga dia fiderana Azy mihitsy ny amin'ny teny vazaha teo, fiderana an'i Tompo. Tamin'ny hira tamin'ny teny gasy indray dia manambara ny amin'ny hoe raha tonga anio ny Tompo, moa ho faly va ianao? Amen. Ry havana, mampatahotra ny amin'ny andro niavian'ny Tompo. Mampatahotra izany. Ny hira dia tena tsara mare ny hira ary mampahery antsika izay ao amin'ny Tompo ny mare ny hira. Ny amin'ny hira hoe Raha tonga anio ny Tompo. Ho faly va ianao? Moa ho faly va ianao? Mampahery ary mampafaly tokoa ny foa izany. Fa tena vonona ve isika amin'ny hiavian'i Jesosy any amin'ny rahona lanitra? Sao dia tahotra no ao anatintsika rehefa ho avy Jesosy? Ry havana, tsy ho moramora ny amin'ity tany ity ny amin'ny fotoana izay hahatongavan'i Jesosy eny amin'ny rahona lanitra. Tsara ny hira hoy aho ary tena hoe mahafaly ny manaraka ny hira, raha ohatra ka hainao moa ny hira dia tena hoe mahafaly ary tsara ny mihira azy, nefany raha hiainana ilay hira hoe raha tonga anio ny Tompo moa ho faly va ianao? Na koa hoe moa ho vonona va ianao? Raisintsika an-tsaina mihitsy ny hira dia ho tsapantsika ny votoatin'ny hira fa mampatahotra izany, mampatahotra ary tena mila miambina ny Tompo isika. Ho vita fihavanana Aminy alohan'ny hialantsika ety, satria tsy ho zakantsika olombelona raha ho avy ny Tompo kanefa isika tsy niomana akory. Ry havana, marina fa indraindray isika reraka eo ny amin'ny asa amandraikitra maro izay iainantsika tsirairay avy. Kanefa ny asa amandraikitra rehetra dia mila antsika mitandrina satria ao anatin'izany indraindray no mahatonga koa ny fahavalo mamandrika antsika mba hahavariana antsika dia tsy hisy fotoana intsony hihaonana amin'i Jesosy. Ry havana, mila antsika mametraka mihitsy fotoana hihaonantsika amin'Andriamanitra velona. Hivavaka aloha isika, hidera an'Andriamanitra, hankalaza Azy, hanaja Azy, ary hiantso ny Tompo hanatrika antsika tsirairay avy amin'ny toerana misy antsika, ary koa tonga dia handroaka ny asan'ny fahavalo izay mitady hanafoka antsika, na ianao amin'ny toerana misy anao, na izaho koa amin'ny toerana misy ahy, satria ny fahavalo dia tsy kely lalana. Tsy kely lalana tompoko ny fahavalo a, fa mitady izy a ny hanafihana antsika ary hamandrihana antsika. Hivavaka tsika tompoko. Ny hira dia manambara hoe j'entre dans les saints de saints. Hiditra ao amin'ny toerana masina Andriamanitra isika. Hiditra ao amin'ny toerana masina Andriamanitra isika. J'entre dans les saints des saints. Ndao ara tompoko hidera an'Andriamanitra tsika hidera Azy. Jesosy Tompo misaotra mankasitraka Anao. Midera mankalaza Anao Jesosy a. Satria mbola nomenao tombon'andro izay Jesosy. Mbola afahanay Jesosy a miantso Anao amin'izao andro alina mangina izao. Jesosy Tompo ô, indreto izay zanakao tsirairay avy eran-tany izay mbola afaka Jesosy a mivory toy izao. Miantso Anao Jesosy a. mba hanatrika ny Anao Jesosy. Tompo ô, alina ny andro, maro ny matory Jesosy, nefa tsy mivavaka. Tompo ô, misy ihany koa ny vavaka fa mety am-paharerahana no ivavahana, na koa mety am-pahakiviana Jesosy. Misy ihany koa Jesosy ny mivavaka fa tena amin'ny fo sy fanahy tokoa. Tompo ô, misaotra Anao. Ndreto izao Jesosy malala ô. Miantso Anao amin'izao andro alina alohan'ny hatory izao. Any amin'ny toeran-kafa, Tompo, misy ny zanakanao, dia misy ny fotoana atoandro, misy koa ny hariva, ary misy ny efa maraina. Jesosy ô, mangataka ny fanatrehanao izahay. Hatreo izay, Tompo ô, satria mangetaheta Anao. Miditra ao amin'ny toerana masinao izahay, ny fanahinay Jesosy. Taomy izay hanatona Anao, taomy izay hidera Anao, taomy izay hanaja Anao Jesosy satria Andriamanitra velona Ianao Yeshua Hamashiach. Ianao irery ihany no Tompon'ny tompo sy Mpanjakan'ny mpanjaka ka misaotra Anao izahay. Jesosy Tompo ô, mangataka Anao izay aoka ny afonao no manodidina anay tsirairay avy zanakao n'aiza n'aiza no misy anay. Ianao ilay afo mandoro ny fahavalo rehetra Jesosy. Tompo malala ô, Ianao efa niteny hoe Ray ny devoly, ka ny anaranao Jesosy no andidianay sy androahanay ny asan'ny fahavalo rehetra, raisinay ny hery sy ny fahefana ka doranay Jesosy amin'ny ranao ny asa maty satana rehetra, tsy manan-kery tsy manam-pahefana aminay izany, tsy manan-kery tsy manam-pahefana amin'ny ankohonanay izany, tsy manan-kery tsy manam-pahefana amin'ny asanao izany fa fodorainay ny ranao Jesosy malala. Miala ny asa maty satana rehetra, miala koa ny asan'i Losifera rehetra, dorana amin'ny ran'i Josefa Nazareta izany. Miala koa ny asan'i Belzeboba rehetra, dorana amin'ny ran'i Josefa Nazareta izany. Miala nareo ry devoly fanompoan-tsampy rehetra, ny asa maty satana rehetra, ny fandrika rehetra izay ataon'ny fahavalo any ambadibadika any dia fodoraina amin'ny ran'i Jesosy izany. Tsy manan-kery, tsy manam-pahefana efa fa resy ianareo, ravaky ny hery ny plasinareo. Miala koa ny devolin'i Jezebela, dorana amin'ny ran'i Jesosy. Ravana amin'ny ran'i Jesosy, potehina amin'ny ran'i Jesosy, miala aminay tsy manan-kery tsy manam-pahefana aminay, efa resy ianareo. Miara-ko ny devolin'ny sirène, devoly zazavin-drano, potehina amin'ny ran'i Jesosy, ravana amin'ny ran'i Jesosy, ravaky ny hery ny plasinareo, tsy manan-kery aminay, tsy manan-kery amin'ny tokantranonay, tsy manan-kery amin'ny asan'Andriamanitra, efa resy ianareo, ravaravana amin'ny ran'i Jesosy. Miara-ko ny asa matin'i Satana, ny asa mpamosavy izay manafika. Amin'izao écran izao, tonga dia fodoraina amin'ny ran'i Jesosy izany, tsy manan-kery, tsy manam-pahefana fa ny ran'i Jesosy mandravarava, mandoro ny asan'ny mpamosavy rehetra izay mitady hanafika ny asan'Andriamanitra, tsy manan-kery, tsy manam-panafika, tsy manan-kery ary tsy manam-pahefana aminay izany, fa efa resy izany. Fandidiana amin'ny anaran'i Jesosy koa ny asa matin'i Satana any ambadibadika any, ny réunion ataon'ny fahavalo any ambadibadika any, any amin'ny toerana ratsy any ambadibadika any, izay mitady handrava ny asan'Andriamanitra na ny tenanay izany fa potehina amin'ny ran'i Jesosy izany, tsy manan-kery, tsy manam-pahefana fa efa resy ianareo, dorana amin'ny ran'i Jesosy, potehina amin'ny ran'i Jesosy, miaraka koa devoly mifanompo-tsampy rehetra izay mitady hanafika anay na amin'ny vava avoaka izany na ny ozona izany, Tsisy mahakasika ny tenanay, tsisy mahakasika ny ankohonanay, tsisy mahakasika ny asan'Andriamanitra fa fonjorena amin'ny ran'i Jesosy izany, ravaravana amin'ny ran'i Jesosy izany, tsy manan-kery, tsy manam-pahefana fa efa resy ianareo, potehina amin'ny ran'i Jesosy, ravana amin'ny ran'i Jesosy. Miala koa ny devoly mpampatory rehetra, dorana amin'ny ran'i Jesosy, ravana amin'ny ran'i Jesosy, davaky ny hery ny place-nareo. Miala koa ny asa maty satana rehetra, izay manampitsofina rehetra, potehina amin'ny ran'i Jesosy, ravana amin'ny ran'i Jesosy, dorana amin'ny ran'i Jesosy. Miaraka koa devoly mpitondra aretina rehetra dorana am raha Jesosy ravana am raha Jesosy davaky ny hery ny place nareo any andavaky hery ny place nareo ravaravana am raha Jesosy nareo miaraka koa devoly ny dragona potehina am raha Jesosy ravana am raha Jesosy efa resy anareo miaraka koa devoly ny accident rehetra devoly mpamono olona potehina am raha Jesosy ravaravana nareo davaky hery ny place nareo miala devoly aloky fahafatesana potehina am raha Jesosy tsy manakely tsy manam-pahefana efa resy anareo davaky ny hery ny place nareo any nareo satana miala anareo devolin'ny fialonana devolin'ny fankahalana devolin'ny fanendrena fodoraina amin'ny rà Jesosy izany tsy manan-kery tsy manam-pahefana ny flèche rehetra alefa fahavalo dia efa ravaravana amin'ny rà Jesosy ravaravana amin'ny rà Jesosy tsy manan-kery aminay tsy manam-pahefana efa mihitsakitsana izany ary toy ny lavenona avelany andravaky ny helo izany rà Jesosy efa Nazareta fa misaotra anao Jesosy malala ô tafio ny herinao izay tafio ny herin'ny Fanahy Masina Jesosy malala ô aoka ny Fanahy Masinao ny handrafitra anay eto Aoka ny Fanahy Masinao handrafitra ny zanakao tsirairay avy izay manatrika eto. Rakofy amin'ny Rànao Jesosy, rakofy amin'ny Rànao Jesosy, sokafy ny masom-panahinay, sokafy ny masom-panahinay, ahafantaranay zava-mahagaga amin'ny lalànao, mba ahaizanay mibebaka, ahaizanay manatona Anao Jesosy satria Andriamanitra velona no arahinay. Ka misaotra Tompo, dera ho Anao, haja ho Anao, voninahitra ho Anao Jesosy a. Ianao irery ihany no deraina Jesosy a. Aleloia, aleloia, Ianao ilay Alpha sy Omega izay antsoinay eto. Ka misaotra Tompo, misaotra Tompo, Aleloia, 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 misaotra Jesosy a, Amen, Amen, Aleloia. Misaotra ny Tompontsika ny amin'ny vavaka izay vitantsika teo a. Dera an'Andriamanitra, haja ho Azy a, voninahitra ho Azy a. Andriamanitra tsara ny Andriamanitra antsika ary tsy misy toa Azy. Aleloia, Aleloia. Ny tenin'Andriamanitra izany izay horaisintsika anio a. dia ao amin'ny bokin'i Jaona voalohany. Jaona voalohany izany no horaisintsika anio izany. Ao amin'ny bokin'i Jaona voalohany no hovakintsika izany dia ny eo amin'ny andininy fahadimy ka hatramin'ny andininy fahafolo no horaisintsika izany. Jaona voalohany toko voalohany andininy fahadimy ka hatramin'ny andininy fahafolo no horaisintsika izany. Eto izany ny tenin'Andriamanitra dia manambara amintsika izany ny amin'ny titre dia hoe mandeha amin'ny mazava. Aleloia. Jaona voalohany toko voalohany andininy fahadimy ka hatramin'ny fahafolo. Ny teny azontsika izany anio dia hitarika antsika tsirairay avy, hitarika antsika tsirairay avy mba handeha amin'ny mazava isika. Io izany no hibebahantsika izany anio, hoe ahoana moa no ahafahantsika mandeha amin'ny mazava. Ry havana, rehefa tsy mazava dia maizina, roa ihany, tsisy ampovoany. tsisy ampovoany fa raha tsy mazava ny fiainantsika dia maizina izany, tsisy mihitsy izany ampovoany. Izay raintsika miaraka amin'i Jesosy ao amin'ny fahazavana, izay raintsika miaraka amin'ny fahavalo anatin'ny aizina. Roa ihany izany no safidintsika zanak'olombelona. Jaona voalohany toko voalohany andininy fahadimy ka hatramin'ny fahafolo hovakiko ny teny aminy anaran'i Jesosy Tompo. Ny titre dia hoe mandeha aminy mazava. Ary izao no teny renay taminy, ka ambaranay aminareo, Andriamanitra dia mazava, ary tsy misy maizina akory ao aminy. Raha hoy isika, Manana fiombonana aminy isika, kanefa mandeha amin'ny maizina, dia mandainga isika ka tsy manao ny marina. Fa raha mandeha eo aminy mazava isika, tahaka Azy eo amin' ny mazava, dia manana fiombonana isika ary ny ran' i Jesosy Zanany no manadio antsika ho afaka amin' ny ota. rehetra. Raha hoy isika, tsy manana ota isika, dia mamita tena isika, ary ny marina tsy ato anatintsika. Raha miaiky ny fahotantsika isika, Izy izay mahatoky sy marina dia mamela ny fahotantsika sy manadio antsika ho afaka amin'ny tsy famarinana rehetra. Raha hoy isika, tsy nanota isika, dia mampandainga Azy isika, ary ny teniny dia tsy ato anatintsika. Amen. Ry havana mazava be ny teny raha nihaino tsara ianao. Eto izany ny teny izay nomen'ny Fanahy Masina antsika anio dia ny mba andehanantsika amin'ny mazava. Amen. Tokony handeha tsika amin'ny mazava, izany hoe tsy miafokafona amin'ny maizina intsony, tsy mandeha amin'ny maizina intsony. Fantatsika tsara fa ny maizina dia tsy hitan'ny olona izany, tsisy mpahita izany zavatra atao ao amin'ny maizina. Izay no tian'ny fahavalo izany. Izay ny amin'ny fahavalo. Izy dia mpangala-tahaka an'Andriamanitra. Raha ohatra ny olona anankiray manao zavatra ratsy, fantatsika tsara izany, ny mpangalatra ohatra, dia tsy maintsy miafinafina izy. Na ohatra hoe atoandro izy mangalatra dia tsy maintsy miafina tsy hitan'ny olona. Na hoe mangala-pihinana fotsiny ary dia efa miafina izany. Eto izany isika dia mila antsika mandeha amin'ny mazava satria Jesosy dia ilay mazava. Izy ilay mazava. Dia Izy no tokony ho arahantsika izany izay ataon'i Jesosy. Vakintsika ny andininy fahadimy dia izay anazavain'ny Fanahy Masina anazy. Ary izao no teny renay taminy ka ambaranay aminareo, Andriamanitra dia mazava ary tsy misy maizina akory ao aminy. Amen. Eto dia i Jaona no manambara eto. Manambara tsara izy izany fa izy nare ny teny, nare ny teny izy izany. Dia ambarany izany ny teny hoe Andriamanitra dia mazava. Amen, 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 amen. Andriamanitra dia mazava. Ary tohizany hoe, ary tsy misy maizina akory ao aminy. Amen. Ry havana, tsisy maizina mihitsy ao amin'Andriamanitra. Na dia teboka kely iray ary, aoka ho tsapantsika tsara izany. Tsisy maizina mihitsy ao amin'Andriamanitra na dia teboka kely iray ary. Averiko indray mpandeha. Mila mitandrina be isika tompoko. Andininy fahenina, Raha hoy isika, manana fiombonana Aminy isika, kanefa mandeha amin'ny maizina, dia mandainga isika ka tsy manao ny marina. Amen. Ry havana, isika izany tokony mitandrina tsara ny teny izay avoakan'ny vavantsika. Satria eto ny tenin'Andriamanitra, ny teny nambaran'i Jaona, dia miteny hoe raha miteny izany isika, raha miteny izany isika hoe manana fiombonana amin'Andriamanitra isika izany, kanefa mandeha maizina, izany hoe mbola manao faharatsiana ihany izany, mbola feno fahotana ihany izany, nefa antsika miteny hoe manana fiombonana amin'Andriamanitra, dia mandainga isika izany ka tsy manao ny marina. Amen. Ry havana, na dia ny fitenintsika fotsiny ara hoe tsy mety, na hoe miteniteny foana isika, na hoe manaonao foana isika, dia mila antsika mitandrina. Satria mazava tsara ny tenin'Andriamanitra fa raha miteny isika hoe, raha hoy isika hoe manana fiombonana Aminy isika, kanefa mandeha maizina, kanefa mandeha maizina dia mandainga isika ka tsy manao ny marina. Amen. Ry havana, inona moa le maizina? Le maizina dia mbola miaina tahaka ny fiainan'izao tontolo izao izany. Miaina tahaka ny fiainan'izao tontolo izao izany. Maro be ny aizina izay iainan'ny olona amin'ity tany ity. Mila hazavaina mantsy le izy. Nefa raha ho hazavaina eto manontolo an, dia tsy ho tapitra mihitsy ny haizina rehetra izay iainan'olombelona, fa maro isan-karazany izy ireny. Ao ny fangalaram-badin'olona, ao ny kolikoly, ao ny lainga, ao ny fijejojejoana, ao ny famitahana, ao ny fihatsaram-belatsihy. Maro isan-karazany ny fiainana hoe maizina izany. Ry havana, mila antsika mitandrina. Mila antsika tena mitandrina mafy satria ny Tompo dia mazava Izy. Izay no mahatonga antsika mitady Azy mba hankatoa Azy ary koa hanaraka ny fahazavana ao Aminy. Mila isika izany tena hoe miala amin'ny ratsy rehetra mihitsy. Andininy fahafito. Fa raha mandeha eo amin'ny mazava isika, tahaka Azy eo aminy mazava, dia manana fiombonana isika, ary ny ran'i Jesosy Zanany no manadio antsika ho afaka amin'ny ota rehetra. Amen. Ry havana, mbola misy ny fotoana ahafahantsika miverina amin'ny Tompo. Mbola afaka mi-recuperer isika izay rehetra nataontsika teo aloha dia afaka tsika miverina amin'i Jesosy dieny mbola velon'aina amin'izao andro izao. Aza mangatak'andro satria tsy fantatrao izay rehefa avy eo, rehefa avy eo hoy aho fa tsy teny akory hoe rahampitso. Tsy fantatsika mihitsy ny rehefa avy eo fa an'i Tompo izany. Ka raha ohatra ka tonga eto ianao ny amin'ny fotoana inoanao ity tenin'Andriamanitra ity dia aza mangataka andro fa dieny mbola misy ny fotoana afahantsika miverina haingana amin'i Jesosy, manaraka Azy ilay fahazavana lehibe, dia aoka isika hiverina amin'i Jesosy. Satria ny rany irery ihany, ny ran'i Jesosy irery Zanak'Andriamanitra irery ihany no afaka manadio antsika ho afaka amin'ny ota rehetra. Amen. Ny ran'i Tompo irery ihany no afaka manadio antsika ho afaka amin'ny ota rehetra. Ny ota rehetra mihitsy, ny ota rehetra mihitsy. Izany hoe rehefa manadio antsika ny Tompo, rehefa sasany amin'ny rany isika, rehefa afaka ny otantsika, dia tokony isika tsy hiverina amin'izany intsony. Tokony tsika tsy hiverina amin'izany intsony satria mazava be ny tenin'Andriamanitra eto hoe ary ny ran'i Jesosy Zanany no manadio antsika ho afaka amin'ny ota rehetra. Amen. Ota rehetra. Dia tokony tsika tsy hoe koa hoe rehefa afaka amin'ny ota dia mbola hiverina indray ny ota kely indray avy eo. Tsia tompoko, mila mijoro isika raha te hiditra ny lanitra satria mazava tsara ny tenin'Andriamanitra izay vakintsika teo fa Andriamanitra dia mazava ary tsy misy aizina akory, tsy misy maizina akory ao aminy, tsy misy maizina ao amin'Andriamanitra. Ka tokony tsika tena hoe hiala tanteraka mihitsy amin'ny ota rehetra. Nefa ny tenin'Andriamanitra, andininy fahavalo, vakintsika hoe, Raha hoy isika, raha hoy isika, tsy manana ota isika, dia mamita-tena isika ary ny marina tsy ato anatintsika. Amen. Eo izany isika izao. Eto izany dia manambara hoe isika izany tsy afaka akory manamarin-tena. Tsy afaka isika manamarin-tena hoe tsy manana ota isika. Ry havana, isika koa dia mpanota, nefa ny ota ambara eto aoka tsika hitandrina. Tsy ota be tahaka izao tontolo izao intsony. Aoka ho fantatsika tsara fa ny ota rehetra dia mitovy avokoa anatrehan'Andriamanitra. Ka tokony tsika tena hoe hitandrina be mihitsy ny amin'ny lalantsika ety ambonin'ny tany. Mila miala tsika amin'ny ratsy rehetra. Mila mibebaka foana isika ary mitandrina tsara ny lalantsika mba ho tafiditra ny lanitra. Andininy fahasivy. Raha miaiky ny fahotantsika isika, Mila miaiky ny fahotantsika izany isika. Raha miaiky izany isika, dia hoy tena toy ny teny hoe, Izy izay mahatoky sy marina dia mamela ny fahotantsika sy manadio antsika ho afaka amin'ny tsy fahamarinana rehetra. Amen. Ry havana, eo izany ilay hoe mila mihitsy isika mihitsy no manao première pas manatona an'i Jesosy satria Izy efa nanatona antsika, efa nanolotra ny ainy teo ambony hazofijaliana Jesosy. Dia tsika amin'izay mila tsika mihetsika manatona ny Tompo, mangataka famindram-po Aminy, mangataka famelana Aminy. Ry havana, tsy miandry foana akory hoe aa eto ihany aho, fa mila tsika miezaka mihitsy tsika tena hoe miaiky ny fahotantsika manatona ny Tompo isika. Efa vita ange ny an'i Jesosy e! Efa vita ny famonjena antsika. Indray mpandeha ny famonjena nataony antsika dia efa vita. Fa isika, mila tsika miverina Aminy. Mila isika manantona Azy raha te hiditra ny lanitra. Mila tsika mangataka famindram-po Aminy. Mila tsika miaiky ny fahotantsika manetry tena izany. Ry havana, Ok tsika tsy izao zao intsony fa ho very isika, very any amin'ny helo raha tsy manetry tena anatrehan'i Jesosy. Tsy maintsy manetry tena ahietry ny nofo, ahietry ihany koa ny fanahy. Mila manatona ny Tompo satria Izy no nahary antsika. Izy no nahary antsika, Izy nanamboatra antsika ary Izy ihany no hiafaran'izao rehetra izao. Izay ilay hira teo hoe Izy ilay Alpha sy Omega. Aleloia. Izy ilay Alpha sy Omega. Ka tokony tsika tena tsapa tsara mihitsy hoe tsisy famonjena hafa ety ambanin'ny masoandro azahoantsika famonjena afa tsy ao amin'i Jesosy irery ihany. Amen. Mila tsika manetry tena tompoko manatona ilay Andriamanitra velona mba hamindra fo amintsika Izy, mba hamela ny heloka antsika Andriamanitra. Satria Izy no nahary antsika dia tsika tokony hanaja ilay Ray izay nahary antsika. Ho avy ny fotoana hihaonantsika Aminy. Inona no hambarantsika anatrehan'Andriamanitra? Inona no hambarantsika? Ry havana, tsy afaka miteny na inona na inona isika anatrehan'Andriamanitra. Tsy afaka miteny na inona na inona isika anatrehan'Andriamanitra. Andininy fahasivy dia mazava tsara hoe, Raha miaiky ny fahotantsika isika, Izy izay mahatoky sy marina dia mamela ny fahotantsika sy manadio antsika ho afaka amin'ny tsy fahamarinana rehetra. Amen. Izany hoe Izy izany an, dia hanadio antsika anie Izy, ary hanafaka antsika amin'ny tsy fahamarinana rehetra. Amen. Amin'ny tsy fahamarinana rehetra. Ny Tompo rehefa manafaka dia manafaka tanteraka Izy. Izy tsy mba ohatrantsika olombelona. Ny olombelona indraindray mbola mitana am-po. feno fiatsaram-belatsihy, fa ny Tompo a rehefa manafaka antsika Izy a dia manafaka indray mpandeha dia afaka izay. Fa isika no mbola miverina indray indraindray amin'ny fahotana, izay ilay tsy ankasitrahan'Andriamanitra amintsika izay. Fa rehefa afahan'ny Tompo isika dia afahany tanteraka, tokony tsapantsika tsara mihitsy any amin'ny fanafan'Andriamanitra antsika izany. Rehefa afahantsika dia afahany. Izay ny amin'ny Tompo. Mazava be ny tenin'Andriamanitra hoe, sy manadio antsika ho afaka amin'ny tsy fahamarinana rehetra. Amen. Rehetra mihitsy izany an. Rehefa mibebaka isika, rehefa mibebaka isika, tena hoe amin'ny fo sy fanahintsika izany an, dia manafaka antsika sy manadio antsika izany Jesosy. Ny Tompo an, rehefa manafaka dia manafaka hatramin'ny farany. Jerevo ilay vakintsika teo amin'ny andininy fahafito teo, eo ambanimbany eo, manambara hoe, Ary ny ran' i Jesosy Zanany no manadio antsika ho afaka amin'ny ota rehetra. Amen. Eo indray ilay hoe rehetra. Izany hoe afahany tanteraka izany isika. Andininy fahafolo, andininy fahafolo farany. Raha hoy isika, tsy nanota isika, dia mampandainga Azy isika, ary ny Teniny dia tsy ato anatintsika. Ry havana, isika izany dia nanota, na ny fijerintsika fotsiny ara, indraindray dia efa mampanota antsika, na ny fisainantsika fotsiny ara indraindray dia efa mampanota antsika. Mila tsika mitandrina mafy tompoko ary mibebaka manatona ny Tompo an, mangataka ny famindram-pony satria dieny mbola misy ny famindram-pony an dia afaka tsika manatona anazy dieny mbola velona isika, dieny mbola velona isika. Tsy fantatsika ny rehefa avy eo, ny Tompo irery ihany no mahalala ka mila tsika tena hoe manaraka Azy Izy ilay mazava manaraka azy ao anatin'ny fahazavana, anatin'ny fahazavana mba ho tafiditra ny lanitra. Aoka itsika tompoko hiala amin'ny haizina, aoka hiala amin'ny fahamaizinana amin'izay an, satria ho avy Jesosy, ho avy ny Tompo, tsy hisy intsony ny fotoana ka tokony hifoha isika. Ry havana hivavaka isika. ny amin'ny Tenin'Andriamanitra izay azontsika teo an, izay nanambara fa tokony isika andeha amin'ny mazava, andeha eo amin'ny mazava, satria Andriamanitra dia mazava, tsisy aizina ao aminy. Ary raha tonga anio moa ny Tompo araka ny hira teo ihany koa, dia vonona marina ve isika? Vonona ve isika hihaona amin'Andriamanitra antsika? Vonona ve isika raha tonga ny Tompo amin'izao ora sy fotoana izao? Ry havana dia mbola misy ny fotoana dia andaontsika hanatona an'i Jesosy an, hidera Azy, hankalaza Azy ary hangataka famindram-po Aminy an, satria. Impiry moa isika no nandeha tao anatin'ny haizina? Impiry isika no nandeha tao anatin'ny haizina? Ka mila antsika mangataka ny famindram-pon'i Jesosy mba hamelany antsika tsirairay avy. Ry havana raha afaka mandohalika ianao dia afaka mandohalika eo anatrehan'ny Tompo. Ny Tompo no mahita anao, za tsy mahita anao. Izy no mahita antsika tsirairay avy. Izy no antonintsika eto ka aoka ianao an, aoka izaho an, hanatona handohalika eo anatrehan'ny seza fiandrianan'Andriamanitra mba hamindra ny fo amintsika rehefa hibebaka Aminy isika izao. Andohalika isika Tompo. Andohalika isika Tompo. Mitondra ny tenantsika eo anatrehan'i Jesosy Tompo. Jesosy Tompo, indreto izahay Jesosy. Tonga eo anatrehanao izay Tompo. Nahazo ny teny Jesosy izay mampieritreritra anay Jesosy a. Ho fampibebahanao anay Tompo ô, satria Jesosy a, Ianao ilay mazava. Ianao Ray ilay mazava. Ary mazava ny tenin'ny mpanomponao teo, Jaona, fa tsisy aizina ao aminao. Tsisy aizina ao aminao Andriamanitro. Ary izahay Tompo tsy maintsy koa izahay miaina mandeha ao anatin'ny fahazavana. Tsy maintsy izay tondra tena mendrika eo anatrehanao mba ho tafiditra any lanitra. Tompo malala o, Ianao ilay Rain'ny fahazavana. Ao aminao irery ihany no misy ny fahazavana. Fa izao tontolo izao iainanay izao dia anatin'ny aizina Yeshua. Ka indreto izahay mandohalika eo anatrehanao, mangataka ny famindram-ponao. Ampianaro izahay aizanay mandeha araka ny fahazavanao. Mamindrà fo aminay zanakao tsirairay avy amin'izao andro alina izao, satria tsy mendrika izahay, ratsy izahay Yeshua Mashiah, fa Ianao no tsara, Ianao no marina, Ianao rery ihany ilay Alpha sy Omega, Ianao rery ihany ilay hira teo. Fiandohany izao rehetra izao, ary koa mbola hiafarany izao rehetra izao. Tsisy ny ampovoany, Yeshua, tsisy. Fa Ianao rery ihany no voalohany, Ianao rery ihany no farany. Ianao rery ihany no hajaina, Ianao rery ihany no hamasinina. Ianao rery ihany no deraina. Ianao rery ihany no tompoina. Ianao rery ihany no mpanjaka. Ianao rery ihany no ilay masina. Ianao rery ihany ilay fiandohan'izao tontolo izao. Ianao rery ihany ilay hiafaran'izao tontolo izao. Ianao rery ihany ilay mihazona izao tontolo izao. Ka mendrika omem-boninahitra Ianao. Mamelà anay satria tsy mendrika izahay. Kely toy ny vitsika izay Jesosy o eo anatrehanao. Kely toy ny vitsika izay Tompo eo anatrehanao. Fa Ianao ilay marina sy mahitsy, Ianao ilay Tompo ny tompo sy Mpanjaka ny mpanjaka. Oh Seigneur, misaotra Anao aho, misaotra Anao. Ianao ilay lehibe indrindra, Ianao ilay Andriamanitra mahagaga, Ianao ilay Andriamanitra ho avy. Ianao irery ihany izany. Ianao ilay Andriamanitry ny fanekena. Eny, Andriamanitra mitana ny fanekena Ianao. Mamindrà fo aminay zanakao. Mamindrà fo aminay zanakao ny amin'ny fiherikerehanay, ny amin'ny tsy fahatanterahanay. Eny, Tompo. Ianao ilay Andriamanitry ny fanekena Ianao. Mankasitraka Anao izahay. Diovy izay amin'ny ranao soa ny momba anay manontolo. Sasao amin'ny ranao. Sasao amin'ny ranao ny momba anay, ny fisainanay. Diovy ny sainay Tompo satria misaina tsy mendrika foana izay eo anatrehanao. Indraindray Tompo ny sainay dia izay ano mitondra ny fiainanay nefa ny Tompo tsisy ainay akory, tsisy zavatra ainay akory fa Ianao no Tompon'izao rehetra izao. Ianao no mahay izao rehetra izao ka mamindrà fo aminay. Mamelà ny helokay. Diovy ny sainay amin'ny ranao soa. Diovy ny fonay amin'ny ranao soa satria avy ao anatin'ny fo araka ny teny ao Matio no ivoahan'ny sain-dratsy rehetra. Teninao izany Jesosy. Diovy ny fonay zanakao tsirairay avy izay manatrika eto, izay mihaino izao vavaka alina fiambenana izao. Diovy ny fonay. Sasao amin'ny rano soa. Mba hisaina tsara amin'izay izahay. Dia ny fankatoavana anao izany. Ilay fahazavana lehibe. Alao anatin'ny fonay ny sain-dratsy rehetra. Alao anatin'ny sainay izany. Satria ianao irery ihany no Tompon'ny tompo sy Mpanjakan'ny mpanjaka. Tompo ô ny teninao teo dia manambara fa ny ranao Jesosy no manadio anay, manala ny otanay rehetra. Diovy amin'ny ranao ny fonay Yeshua. Diovy amin'ny ranao ny fonay mba hadio ho Anao. Mba hadio ho Anao. Ianao ilay fahazavana. Ianao irery ihany ilay fahazavana. Yeshua. Diovy ny momba anay manontolo. Diovy ny sofinay amin'ny rano soa. Diovy ny masonay amin'ny rano soa. Diovy koa ny vavanay, ny oronay, ny tananay, ny tongotray, ny momba anay manontolo. Yeshua. Sasao amin'ny ranao précieux. Sasao amin'ny ranao précieux ny momba anay manontolo, ny taovanay rehetra. Diovy amin'ny ranao. Aoka ianao handoro izay tsy novolen'ny tananao ao anatin'ny taovanay, anatin'ny tenanay. Aoka ianao handoro izany amin'ny ranao soa. Aoka ianao handoro izany amin'ny ranao soa. Izay zavatra nohaninay, izay zavatra nosotroinay, ka nisy fandriky ny fahavalo tao, aoka ianao handoro izany amin'ny ranao soa. Aoka ianao handoro izany amin'ny ranao soa. Diovy amin'ny ranao izay, Yeshua. Ianao irery ihany no afaka manavao anay. Ianao ilay fahazavana lehibe. Ianao ilay fahazavana lehibe. Ok ianao anadio anay amin'ny rano soa. Ok ianao anasitrana ihany koa izay tsy salama amin'ny rano soa. Ianao ny dokotera ambony dokotera rehetra. Ianao irery ihany izany. Ok ianao hanasitrana zanakao tsirairay avy izay tsy salama. Sasao amin'ny ranao soa izay zanakao tsirairay avy. Eo koa ny ankohonanay tsirairay avy izay manana ankohonana. Ok ianao hanadio ny ankohonanay amin'ny ranao soa. Hanavao hanamboatra ny ankohonanay isam-batan'olona. Oh Seigneur! Ianao ilay tsara indrindra. Ianao ilay marina ary masina Ianao. Ianao ilay mazava. Mifona izay ho an'ny ankohonanay. Mamelà ny fahotan'ny tsirairay avokoa Ianao. Mamelà ny fahotan'ny tsirairay avokoa Ianao. Mifona koa izay Tompo ny amin'ny havanay tsirairay avy. Mamindrà fo Ianao amin'ny havanay tsirairay avy. Aoka Ianao hikasika ny tsirairay avy mba hanatona Anao. Eo koa Tompo ny zanakao tsirairay avy ato amin'ny Ho avy Jesosy ato amin'ny YouTube sy zanakao eran-tany anatin'ny groupe izany n'aiza n'aiza izany. Mamindrà fo Jesosy. Mamelà heloka an'ireo izay mangetaheta Anao. Mamindrà fo amin'ny tsirairay avy Ianao. Satria Andriamanitra mpamela heloka Ianao. Satria ny velona mbola manam-panantenana hoy ny teninao ao anatin'ny Baiboly. Jesosy ô. Mamindrà fo amin'ny zanakao tsirairay avy ato Ianao. Izay mangetaheta Anao ankehitriny. Izay mibebaka aminao marina tokoa. Aoka Ianao hihaino ny fivavaka. Aoka Ianao hamaly azy, Tompo. Aoka Ianao hamaly azy, Jesosy ô. Aoka Ianao hamaly izay mila famonjena avy Aminao. Tompo ô, mifona Aminao izahay. Ny amin'ny teny rehetra izay navoakan'ny vavanay, na inona na inona izany, Tompo ô, ka tsy mendrika teo anatrehanao, mifona, Jesosy. Mifona amin'ny Tompony amin'ny teny izay navoakan'ny vavanao. Mety misy teny tsy nankasitrahan'ny Tompo tao. Indraindray tsika dia mieritreritra hoe mety ny tenintsika, nefa indraindray misy tsy ankasitrahan'i Jesosy izany. Ka mifona amin'ny Tompo mba tsy hampangan'i Satana anao. Mifona amin'i Jesosy. Tompo ô, mifona aminao ny amin'ny fiteniko. Izay teny rehetra navoakan'ny vavako tsy araka ny sitraponao. Lasa rehetra izany hatramin'izao ora sy fotoana izao. Mifona Jesosy ô, ny teny rehetra izay navoakan'ny vavako ka tsy nety teo anatrehanao, na ny tadidiko na ny tsy tadidiko Tompo ô, dia ifonako aminao izany. Mifona amin'ny fanahy mihitsy, ataovy amin'ny fanahy. Aza atao amin'ny nofo fotsiny rehefa mifona ianao. Ataovy amin'ny fanahy. Mifona aho Jesosy. Ny amin'ny teny, teny rehetra izay tsy araka ny sitraponao. Mifona Jesosy. Mifona Tompo mamindra fo amiko ianao. Mamindra fo amin'ny zanakao tsirairay avokoa ianao izay mangataka aminao koa. Famindram-po aminao. Jesosy o, mifona koa amin'izay rehetra nataonay tsy araka ny sitraponao. Boka ianao hamafa Jesosy a. Boka ianao hamafa Jesosy ny condamnation rehetra Jesosy a, izay hiampanga ny fahavalo anay. Mamindra fo Jesosy. Boka ianao Tompo hamafa ny fanamelohana rehetra izay ataon'ny fahavalo anay Jesosy. Tompo malala o, mamelà anay zanakao. Mamelà anay Jesosy, satria tsy mendrika izahay. Tsy mendrika izay Tompo. Izay teny nambaranay tamin'ny olona, na inona na inona Tompo, ka tsy araka ny sitraponao Jesosy dia hifonanay aminao izany. Jesosy Tompo, Mifona koa izay ho an'ny tany. Mifoha izay ho an'ny tany. Zanakao eran-tany Jesosy. Mamelà. Mamelà an'izy ireny Ianao. Na aiza na aiza Tompo misy ny zanakao eto amin'ity tany iainanay ity. Mamindrà fo Jesosy. Mamelà heloka Ianao. Ampalalao Jesosy izay mbola tsy mahafantatra Anao tsara nefa miezaka manompo Anao Jesosy o. Ampahalalao azy ireny fa Ianao anie ka Andriamanitra afo mandevona ary Andriamanitra mazava Ianao fa tsisy aizina ao Aminao. Tsisy aizina ao Aminao. Boky Ianao Tompo hampafantatra ny zanakanao izay tsy mahalala ny tena lalanao. Jesosy ô mamindrà fo. Mamindrà fo amin'ny tany Ianao. Mamindrà fo amin'ny tany Ianao, amin'ny asan'ny tananao. Satria Andriamanitra velona sy mahery Ianao. Jesosy Tompo mangataka ny Fanahy Masinao. Oka ny Fanahy Masinao ameno anay eto. Oka ny Fanahy Masinao ameno anay amin'izao andro alina izao. Fanahy Masina o, fenoy Anao izay. Fenoy Anao izay Fanahy Masina. Fanahin'ny fahamarinana midina aminay. Fenoy Anao izay. Fenoy Anao izay Fanahy Masina iray. Ok Ianao ameno anay. Ok Ianao ameno anay Fanahy Masina. Fenoy Anao izay. Fanahy fahendrena. Omeo fahendrena izay. Omeo fahendrena izay. Mangataka anao izay Fanahy fahendrena. Ok Ianao ameno anay. Fanahy mpisolo vava. Soloy ny fiteninay oka ho fiteninao. Kasiho ny vavanay tsirairay avy. Kasiho ny lelanay tsirairay avy, Fanahy mpisolo vava o. Ok Ianao no hampiteny anay. Ok Ianao no hampiteny anay, Fanahy mpisolo vava. Fenoy Anao izay. Fenoy Anao izay, Fanahy mpisolo vava. Fanahy fazavan-tsaina. Ok Ianao hanazava ny saina indray. Mba tena ho mpankatò Anao foana izay. Azavao ny sainay, fenoy Anao izay. Fenoy Anao izay. Fanahin'ny fahazavana, tariho ny lalanay. Tariho ny lalanay, fenoy Anao izay. Fenoy Anao izay. Fenoy Anao izay. Fenoy Anao izay. Fanahin'ny fahatakarana, fenoy Anao izay. Fenoy Anao izay. Mila Anao izay Fanahy Masina. Mila Anao izay Fanahy Masina. Fanahin'ny Tompo, fenoy Anao izahay. Azavao izay tahaka ny fahazavanao, Jesosy o. Azavao ny fisainanay. Azavao ny fonay. Azavao ny momba anay manontolo, Fanahy Masina. Mila Anao izahay. Fanahin'ny fahiratana, ampahirato ny masom-pananay. Fenoy Anao izay. Fenoy Anao izay. Fenoy Anao izay, Fanahy Masina. Avaozy ny toe-panahinay tsirairay avy. Avaozy ny toe-panahinay tsirairay avy. Zanakao tsirairay avy eto. Avaozy ny toe-panahinay. Avaozy ny toe-panahinay. Fanahin'ny fandeferana, ampianaro izay hay handefitra. Ampianaro izay handefitra, fanahin'ny fandeferana. Ampianaro izay hay handefitra amin'ny zavatra rehetra. Ok ianao hiditra an-tsehatra amin'ny fiainanay tsirairay avy. Ok ianao hiditra an-tsehatra amin'ny fiainanay tsirairay avy amin'izao ora sy fotoana izao. Fanahy fanetren-tena, fenoy Anao izahay. Feno Ianao izay mba hianetry tena eo anatrehanao Jesosy ô. Mba hianetry tena eo anatrehanao. Mba hianetry tena eo anatrehanao. Fanahy fankatoavana. Feno Ianao izahay. Feno Ianao izahay mba hahaizanay mankatò Anao, Jesosy. Fanahy fankatoavana. Feno Ianao izahay mba hahaizanay mankatò Anao. Hahaizanay mankatò Anao. Ampianaro izay hay hankatò. Ampianaro izay hay hankatò. Anao Fanahy Masina. Ampianaro izay hankatò Anao. Anao ilay Fanahin'ny Ray. Anao ilay Fanahin'ny Ray. Fanahin'ny fifaliana. Omeo fifaliana izahay. Fenoy Anao izahay. Fenoy Anao izahay. Fenoy Anao izahay. Fanahin'ny fifaliana. Mila Anao fatratra izahay. Mila Anao fatratra izahay. Eny. Mila Anao fatratra izahay. Eny. Misy vehivavy anankiray teo amin'izany teny hoe fanahy fankatoavana. Nahita vehivavy anankiray dia hitako izay mihodina lasa nandeha. Izany hoe tsy nankatoa intsony ny Tompo izy. Tsy nankatoa intsony ny Tompo ilay vehivavy. Mila miverina amin'ny Tompo ianao. Mankatoa ny Tompo Andriamanitrao. Ankatoa ny Tompo Andriamanitrao. Miantso anao Jesosy. Mankatoava ny Tompo ianao. Mankatoava ny Tompo ianao. Fa tia anao Jesosy. Tia anao Jesosy. Misaotra anao Jesosy. Misaotra anao Jesosy. Fenoy ny Fanahy Masinao izahay. Sotronay Jesosy ny ranao anadio anay, ny taovanay ny momba anay manontolo. Misaotra anao Jesosy. Misaotra ny amin'ny fitiavanao. Misaotra ny amin'ny famindram-ponao. Misaotra Jesosy. Ianao irery ihany ilay Yeshua Mashiach. Ianao irery ihany no Andriamanitra tokana, lehibe indrindra, ary tsy misy toa anao. Tsy misy toa anao. Tsy misy toa anao. Tano fa tsy matana anao izay Jesosy malala o. Arovy eo ambanin'ny tana maherinao. Zanakao tsirairay avy. Ampaherezo, avaozy, ampianaro mba hiandeha araka ny sitraponao. Misaotra Tompo. Misaotra Tompo. Misaotra Tompo. Ianao no asandratra, Ianao no ankalazaina, Ianao no deraina. Ianao irery ihany izany. Ianao irery ihany izany. Ianao irery ihany izany. Misaotra ny amin'ny fotoana anio. Mipetraka aminao Jesosy izao alina mangina izao. Omeo torimaso mamy zanakao tsirairay avy. Arovy eo ambanin'ny tana-maherinao. Mipetraka aminao koa izay efa any an-dalana hiasa na mbola any am-podiana Jesosy. Aoka Ianao hiaro zanakao tsirairay avy, satria Andriamanitra marina sy mahitsy Ianao, ary mpamindra fo sy miantra Ianao. Misaotra Yeshua. ny amin'ny fotoana teto, satria Ianao dia Andriamanitra mpihaino vavaka, Andriamanitra mpamaly anay Ianao, Andriamanitra mpihaino anay Ianao. Mendrika omem-boninahitra Ianao, mendrika deraina Ianao, mendrika ankalazaina Ianao. Ka misaotra Jesosy, mankasitraka Jesosy. Aleloia Aleloia. Anaranao Jesosy avy Nazareta no ametrahako izao fotoana rehetra izao. Raiso ho eo an-tongotrao mba ho voninahitrao Jesosy Tompo. Mba ho voninahitrao Jesosy Tompo. Misaotra Tompo. Aleloia Aleloia. Aleloia Aleloia. Amen. Aleloia. Misaotra ny Tompontsika ny amin'ny fotoana anio a. Voninahitra ho an'i Jesosy. Dera ho Azy. Teo amin'ny vavaka teo a dia nahita toy ny nahita ramatoa anankiray a. Mitsangana izany izy io. Dia hitako izy an, ohatran'ny hoe niverin-dalana nitodika nandeha. Teo amin'ny fangatahana ny Fanahy Masina, teo amin'ny fanahin'ny fankatoavana teo eo an, no nisy izay. Raha ohatra ianao mahatsiaro fa niverin-dalana, dia miverena haingana amin'i Jesosy. Na vehivavy ianao na lehilahy ianao. Vehivavy no hitako teo ny amin'ny hoe niverin-dalana fa mety misy koa lehilahy hoe niverin-dalana koa ianao an dia miverena haingana amin'i Jesosy fa tia anao ny Tompo, miantso anao ny Tompo, miandry antsika ny Tompo an hiverina aminy. Izay tompoko ny fotoana anio an fa mahereza daholo an dia amin'ny amin'ny hery indray tsika no mihaona eto an amin'ny talata azafady amin'ny talata indray tsika mihaona eto an raha sitrapon'ny Tompo an dia mahereza daholo tompoko an dia tavandriamandry daholo an izay mbola hatory an dia samia tahin'ny Tompo daholo eo veloma indray tompoko amen.